Naveriko tamin'izy mivady avokoa ny resaka nony mby tany an-trano aho ary nambarako taminy fa notinapako tarangana teo ny raharaha. Mba tsy zaka ihany izany ivonan'ny olona izany hoy izy mivady ka hevitr'hevero haingankaingana izay atao solony. Tena zendana aho nandre izany. Ny foko efa tsy navelan'ingahy hierikerika tamin'izay fitiavana izany. Dia hay hitady solony vetivety eo? Ny tsara sy ny maika koa matetika tsy mahay miaraka. Heveriko fa hampo diso fampana ihany ny hoe raha olona iray no tsy tia, mitotoa koa batavy. Angaha moa izy ity ketsaka hoe ongodana dia afindra fotsiny? Ny zava-pantatro mantsy dia izao, olon-tokana ihany ny vadin'ny olona iray. Rainitavao no an'ny vadin-drenitavao, ary ingahy Ratompokolahy raiko io tsy nanambady intsony mandra-pahafatiny rehefa maty teo am-piterahana ahy ny reniko. Noborahako tamin'izy mivady izany eritreritra izany ary nanazava izy fa nisy fahadisoana kely ihany izany fisainako izany. Ny vady sy ny fofom-bady hono samy hafa. Mety ho rava indraindray ny fifamofoana satria ao ny fitenin'ny razana hoe zaza teraka halina ka ny am-pony hafa ny am-poko hafa. Tsy nisy nahalala izay toetrany mavo fa vao teraka izy no nofofoina ho vadiko ka iza moa no nanam-po azy ho maivan-doha tahaka io? Ary na dia ny vadiko koa aza anie mbola azo isaorana rehefa tsy mifanaraka e! Ny fanambadiana tsy nafehy fa nahandrotra. Tsy zavatra mahamaika re izany hoy aho fa izay hamaliana babena anareo antitra ireto aloha no adidiko. Izay antitra mila inona intsony moa izahay leroa a! Angamba raha misy zavatra irinay izao dia nahita izay voalohan-janak'elah. Izany tokoa anaka, raha mba tsara tokantrano ianao vao lasa mody izay mivady tena mody amim-pahasambarana ary tsy maty fa matory. Tsy hendry noho ianareo fotsy volo aho ary tsy zaza te hanana ny sosona ka haditra lanify. Mitadiava miadana ka aza maika loatra fandrao heverin'ny olona ho isika indray no nivadi-panekena satria efa nahita hasolo. Ny amin'izany tsy misy tokony atahorana anaka. Hitam-poko hitam-pirenena ny ratsy ataon'ireo mpivadiko ireo. Mba teny tiako hampanginana ny resaka fotsiny ihany anefa izany fa tao anatiko tao nisy vato be nitambesatra sady toa nanentsina ny ambavafoko. Tsy fantatro na izaho no nitia na izaho no manina fa mbola te hiala nenina farany tany amin-dry Mavo telo mianaka ihany aho. Marina tokoa ny tenin'ny Ntaolo hoe tazo latsaka taolana ny fitia ka sady mankahia no mankarary. Tonga nalain-komana aho, nivitsy teny, verivery saina. Tsy niafina tamin'izy mivady izany ka niasa koa izy. Dodona hitady solony mafy fa sao hono aho ka lasa adala satria manina olon-tsy manina. Tsy niera tamin'izy ireo intsony aho fa lasa indray aloha niverina tany amin'ilay fofombadiko. Indreza ny fidobodoboky ny foko hifanatrika amin'ireo izay efa nilaza fa tsy tia ahy, tsy tia ahy kanefa mbola tiako. Teny efa nilaza ho teny teny inona anefa no lazaiko azy ireo? Tambitamby ve no asetrin'ny mpampitamby? Sakodiavatra aho, te hiverin-dalana noho ny efa tena tompon-tranon-dry zareo tokoa saingy tsy afa-niverina intsony fa nifanojo indrindra tamin'ny rainy mavo teo am-bavahady. Avy hatrany dia nampandrosoiny. Mandrosoa anaka, mandrosoa ianao. Eny tompoko, handroso tokoa fa izany no anton-dia. Taorian'ny arahaba sy ny fifanatsafan'ny ela tsy nihaona dia nitari-dresaka ho amin'ny anton-diako aho. Nohazavaiko azy fa efa tonga teo aminy aho saingy tsy nahatratra azy ka dia niniany niverina fa mba te hidinidinika. Efa reko ihany fa tonga teto ianao fa izao no sendra tsy teto kosa tamin'izay. Azon'izao fitadiavana izao moa. Teto aho tompoko nefa tsy vitan'ny hoe tsy nahita anao fotsiny fa tsy nahita mangirana koa tamin'ny resakay teto, hany ka te hihaona aminao aho. Mba gaga dia gaga koa mantsy aho anaka raha nilazan'izy mianaka vehivavy ny amin'izany resakao teto izany. Sarotra inoana, dia ho sahinao ve anaka ny hanao maso voatoto tany ka hanosihosy izay nekenao tamin'ingahy? Tsy fidiny ahy ange neny tompoko ô! Tsy fidiny ahoana ka lehilahy hendry be io ianao ka tsy hahazaka tena fa ho baikoin'iza? Tsy mahazaka tena tompoko rehefa voadona. Mbola aiza re ny ala Andriamatoa? Vao eto Moramanga ianao dia taraina lany vatsy? Tsy hoe lany vatsy anie aho fa. Tsy nanambatsy hatrany am-piangana e! Mahagaga izany anaka ka! Raha izany no maty avokoa izay mivady dia nanao ahoana i Mavokelinay? Hay dia tsy nanam-pitiavana azy mihitsy ianao io! Nihevitra ny tia azy tokoa aho tompoko rehefa tonga ny fotoana voatendry ho ran'ny fitiavana saingy, saingy ahoana ary? Saingy maika loatra izy ka tsy nahandry izay izany ora izany. Nongahany an-keriny izao no nataoko tsara tahiry ka nangaina aho fa nafindra ny toerana ny azy. Masina ianao anaka, mba hazavao kely amiko ny teninao fa tsy azoko. Tena tsy azoko. Fa iza no nivadika, ianao sa i Mavo? Fa ahoana ny filazany taminao tompoko? Ianao hono no nivadika? Nahoana raha antsoina kely izy mba hifanatrehana eo tompoko ny resaka? Aoka voasana ny voanjo ahitana ny tavana arosony. Tsy misy eto mantsy izy izy mianaka fa lasa any an-tsena any ka izao no izy anaka. Miangavy anao aho mba hiverina aty rahampitso hariva. Dia ho hitantsika eo izay handaminana ny resaka. Aiza ka dia olona mpianakavy tsy misy afaka hifanary izao. Tsy ekeko. Nifanao veloma izay mianaka ary nifanome toky fa hihaona ny ampitso hanohizana ny dinika mifanatrika. Maivamaivana ery ny diako teny an-dalana fa toa velona ihany ilay afom-pitiavako notobahan'ny ankaso rano mangatsiaka teo iny. Tsy ho afa-mankaiza i Mavo raha midrikana i rainy, velom-panantenana aho. Ny alin'iny anefa raha nieritreritra an'i Mavo sy ny reniny dia voasovoky ny hakiviana indray aho. Any mantsy izy izay avy nandre ny tenin-drainy dia mody taitra, niseho ho sosotra mafy amiko.